Lehilahy tsy maditra fanjaranao fomana tsaratsara ny azonao mba tsy ho very. Aza normaliser-na ohatr'izao re tompoko ny fampirafesana sy ny ditran'ny lehilahy. Izao ve no mba toe-tsaina entina hitezana sy hanabeazana ny zanakao vavy hoe tsy maintsy miaritra fampirafesana ao anatin'ny tokantrano? Ny fanajana dia andraikitry ny lehilahy sy ny vehivavy, ary manana zo feno ny vehivavy hitaky fanajana avy amin'ny lehilahy miaraka aminy. Ajalony amin'izay ity toe-tsaina hoe rehefa lehilahy dia tsy maintsy mampirafy, tsy maintsy maditra. Ary rehefa vehivavy dia tsy maintsy miaritra fampirafesana. Tsy misy an'izany. Betsaka ny lehilahy tsy mampirafy ary betsaka ny lehilahy hendry manaja ny vadiny fa aza généraliser-na ohatr'izao ilay zavatra. Mazava ve? Fa za kosa aloha mampirafy e, za tsy anatin'ilay izy. Fa ny tiako tenenina fotsiny dia hoe tsy tokony ho ampitoviana aminay daholo ny lehilahy rehetra fa mety misy any ho any lehilahy tsy mampirafy, lehilahy tena hendry. Za mbola tsy nahita fa tsy haiko any anaty ala any mety misy lehilahy tavela any tena hendry kely izy any. Dia anareo Toliara eh, fa eto zay sy Dylan, normaliser-ko ny le resaka lehilahy mampirafy, lehilahy maditra, za hono maniraka lehilahy maditra, io na tsy ataoko amin'ny hira lehilahy koa fa aditra, maditra foana, ary iny tsy hira vao androany, ho anareo izay mbola tsy nahita an'iny hirako iny, kara manaraka an'ity direct-ko ity, titre ny hira iny za tsy very, izy na maditra za tsy very, izy koa za na sitriny anakahy izy iny na izy maditra tiany za dikan'izany, hajainy za dikan'izany, fa aza tonga fofona be karan'io fa hira foana iny akia neny a, za anie tsy. Tsy miteny hoe maditra lehilahy e, fa za miteny hoe lehilahy maditra na tia antsika na tsy tia antsika, fa izy koa fa asitrika ny anao de efa misaora antsika Zagnahary, fa io zany na anino anao na anino lehilahy maditra fa mifify izy. Fa aza de maka lagy be maka fofona be aminakahy otran'iny ianareo, partager-nareo le hira de za titihinareo. Misy tsy magnavogno koa ny liana ein tsy digny e, ampianaro ny zanaka lay tsy haditra dia aza voizina zany fa tsy tsara. Tsy voiziko zany fa réalité kia. Tsy vakiko ziskam farany satria misy tsy hitako ampianaro hendry ny zanaka lay fa nareo artiste mba ataovy ambony ny niveau fa hira io art ka ambany niveau zany zany refa mihira réalité c'est la réalité na inona tiatsika na tsy tiatsika fa mila henonao ziskam farany hira zany amizay hainao raha tiako tenenina azony mikify motor. Ao, henoy. Tsisy lehilahy tsy misengy e, tsisy lehilahy tsy maditra, f'anjaranao fo manatsaratsara ny ahy. Zany tsy mandrisika anareo lehilahy aditra azafady ary tsy mani- tsy mandrisika tsy mandrisika ny zanaka aditra raha sanatria ny vava ny handrisika zanako hanao hadalana za. Tsy marina zany tsy ekeko zany. Hira anaran'io. Hira, misy hira tena miteny zavatra hafa maninona tsy asiana resaka, misy pur an'izany, tsy marina zany. Anjaranao fo manatsaratsara ny azonao mba tsy ho very e, famaly aminao io non non non, za fa kajo himalo amin'olo non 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 non, tsy haiko raha tsy zegny eky raha iadivako aminao. Anao rô tiako fa hitako anao io nanao misengy fa haiko ndraiky za tsy very ivolagnako anareo namako jiaby atsika zegny maregny tsy ary nisy vadiagna tsisy ady fa karaha zegny edy atao hoe vady e efa zany ny atao hoe vadiagna tokantrano. Ha. De donc zany aza tenenina hoe généraliser-ko hoe tena tsy tsy maintsy mampirafy ny lehilahy, misy zany na tiantsika na tsy tiantsika. Zany lamaody am'zao vadin'olona foana ahitan'olona matsiro, tsy marina zany, disovy za raha diso zany. Fa na maro viavy misy arangotra tsy ataoko mahataitra satria za fa an-trano. Azonao zany, zany le tian'le hira tenenina, fa misy olona de marary fo be de mitia anatin'ny partage, tokony c'est pas la peine aby ianao mi-partage. Fahitako anazy olona mampartage mi-choquer be amin'ny hira iny mety mpagnano de manjary lasa hita izy hoe magnano fa tsy marina zany. Alefaso kely ilay hira Mbojanga iny e, eo an alefako bôkô zany. Tsary nisy vadiagna tsisy ady fa zany edy natao hoe vady. Tsara robe, merci. Izy na misengy, zaho za tsy very. He, tsisy lehilahy tsy misengy, tsisy lehilahy tsy maditra. Anjaranao fomana tsaratsara ny azonao mba tsy ho very. Fa maly aminao io non non non, za fakajo imalo amin'olo non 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 non, tsy haiko raha azoko. Imalo amin'olo tsy mahazo bénéfice, olona le tiako tenenina hainao, hiady amin'ny vadiko za kajo. Azonao? Fa tsy midika zany ka zany risque lehilahy mpirafy, non tsy marina zany. Tiako be daholo hiranao taloha be reny, tsy tian'olo antegna koa fa miteny réalité ty. Voilà! De misy olona miakatra afo be, miaka-pofona be de mi-partage an'le le vidéo kely mba nataoko iny hoe za hony généraliseko be de handrisika lehilahy haditra hono za. Io nata tsy apprécie-nao fa io magnano foana fa afifiny anao, fa fanafifizany anao midika fitiavany anao sy fanajany anao na tsy hitanao maso, karaha ataoko zao za tsy matoky vadiko 100% zany satria za tsy olona vao zazakely, tsy zazakely tsy andeha ampatoriana rakofana lamba. Alefa kely hira za aty miambigny anao igny. Tiako be le hira zegny bravo ma star préférée. Fa tsy tokony atao mamparary fo be ohatran'iny de any anare de hoe iareto ao nenao, iareto ao zany mbola zany anie tsy midika hisarako vadiko raha sanatrian'ny vava ary za mahatratra anazy, normaliseko hono le izy zay ma- normalisena raha very tant mieux, tu dois plutôt préserver toi avant tout. Normalisena ihany ity ahitantsika ny tohiny. Non tsy normaliseko fa réalité, n'importe quoi hono forcena normalisena foana zanaka kara zaka karazany amin'ny fitadiavana laza ty de ty avy eo anefa mitaraina gauche droite. Mitady laza za zao ty, misy hira purapura ny raha teneniko iny fa miteny réalité za. Maninona ary ianao tia tsôntsoko a? Nefa ny tononkiran'ny tsôntsoko de teneniko anareo, tsôntsoko edy za nampijaliako atsy zegny tsy nahita anao. Azonao? Raha tsy nijaly ianao tsy nahita hafa. Azonao? Dikan'izany nampijalian'le lehilahy iny zany le olona a? De ny nampijaly anie nahatonga nahita hafa de efa fampirafesana anie fampijaliana zany e! A? Misy olo anie tsy te handinika ilay tononkira fa avy dia miakatrakatra fahatany, za tena tia hiranao jiaby Liana. Merci, marina zany Liana e, fa au moins mba nisy respect le lehilahy amle hoe antrano. Mety tsy henondreo hatramin'ny farany mety olona tsy ary naheno an'iny hira iny ilay reo ny tena marina fa de gaga za fa misy olo tena miakatra afo be anatin'ny commentaire-ko ty a. Hafahafa be maregny mô misengy ampiansagna am lehilahy amlay lehilahy mampirafy metimety kokoa maro olona romotra anatin'ity commentaire ty tena gaga be mintsy za anao zao ve moa ataon'ny lehilahy hendry tsy misengisengy inona parole na hira otran'zany tena miteniteny foana hono tsy haiko na miteniteny foana fa Maro zalah olona tia hira iny eh! Mba mangataka anareo manaraka anaka ato kony za mba hiteny hoe tia anao hira iny sa tsy tia anao. Zavatra misy amin'ny fiainana ve iny sa tsisy? Tsara be daholo ny hiran'i Liana ilay taloha koa. Zavatra misy amin'ny fiainana ve iny sa tsisy? Ary henoy tsara le parole zay ianareo vao tonga de miaka-pofona be mba hoe. Misy koa le misy koa de tsy mahay mandinika le hira fa mila mivolagna fo hira io zalah tena marina eh ary hita am fiainana mihitsy. Voilà ny ny fomba contactena anao s'il te plait momba ny prestation à la réunion de inona ny prix anao azafady. Io misy numéro io napetako de io antsoina azafady za koa hira iny za koa tia hira iny. Tiako hira iny tena tiako. Mbao lay Amina Esha ah! Coucou ma belle, zaho lay tia hiranao ein, tiako jiaby hiranao. Merci. Miaka-pofona ry sasany, manao partage romotra manity anakahy anaty commentaire, za tsy raha fa namaly fa jereko de mitokiko za. Misaotra anareo ndraiky mi-partage anazy. Tsisy mi-normaliser sy ny tsy mi-normaliser zany fa na tiantsika na tsy tiantsika raha misy amin'ny fiainantsika zany. Ka ze tiany iny hira iny manaova présent hoe marina ein, tiako hira iny fa marina raha tenenin'ny hira iny. Za lay tiako ein, hira iny tegna miteny ary zavatra mandalo amin'ny fiainana. Voilà! Tsy haiko raha mampatezitra andreo ah miakatra tena romotra gaga be za pourquoi inona no tokony mahatezitra an'iny? Miteniteny foana hono za anaty hira iny e, e efa ela nahenoako hira iny fa tsy hitako olana zava-misy iainantsika iny fa tsy vandy. Voilà! Hira tena tsara e, tiako 100% satria raha resahany marina. Tiako hiranao iny satria marina be tsy diso le tononkira, mivolagna raha marigny iny ein, tiako izy iny. Voilà tena tiako be hiranao iny, efa tsisy lehilahy fidèle amizao fotoana zao, zay, tsisy oa, fa anao foana tsy mahita, matoa anao tsy ampahitany, tiany anao zay, a mbola mitana reo anao ty mama, marina iny na tiantsika na tsy tiantsika, ary izy iny tsy hiran'omaly tsy hirandroany, efa 10 ans passé hira iny. Andraso moa jereko nampidiran'i Johnstech anazy tamin'ny YouTube tato hoe firy taona, efa 10 ans passé hira iny, de androany ery sasany vao mahita an'iny de miaka-pofona be mihitsiny, efa 10 ans passé, ka tokony hoe tianao ilay hira de fenoina, tsy tianao dia zapeo mitady olona, mitady olana. Oui, zay mihitsiny, rehefa tsy tiana de zapena, fa izy iny fahitako andreo nijery an'izy iny, iaho saky tsy miasa saina, misy tsy voavakiko aloha vakiko ato le commentaire fa misy malaky be de misy tsy voavakiko nefa misy commentaire tiako ato. Misy olona de tena rombotra aminakahy, pourquoi? Za tsy raha maniraka hoe manaova an'izany na tsy maniraka an'izany le anahy, za zany mihira de midika manaova nareo, nga nareo zazakely. Tara zaho hira iny zany, hira inona zany Mastara, le nazoko ato zokiko fidèle, voilà, tsy maintsy mandalo amin'ny infidèle de efa hainao mi-régler anazy de fidèle ho azy izy. Aza miditra ato izy koa tsy mahay tononkira, mitandrignesa le hira Baribô, hiran'i Baribô inona? Voilà, haiko hira tiandry tenenina zany. Za le misy olona le miaka-pofona be de chauffe be le reo le manao commentaire sy manao partage amin'ny hirako iny e, fa zatra hira kijabajaba reny de geste reo maheno hira miteny tsara zany de anintsana anasa vangy, de gaga lay za hoe za zao nanao lehilahy oeraoera be oeraoera mavandivandy mpamorikigny e, miteny raha marina koa lehilahy sorcier iny, ein mitovitovy raha tenenin'iny lehilahy sorcier iny sy tsisy lehilahy tsy misengy iny, fa samy amin'ny fomba fitenenana anazy fotsiny reny hira reny, lehilahy sorcier sy za tsy veriny liana le reggae iny, oye Toky Ranaivo e tiako hiranao iny sady iaho tena tia anao ry ny mama Milena mamako tiako, merci hira ino zao keny fa anay tsy maharaka, hiran'i Liana nataoko TikTok zay akia, olo koa miteny raha marigny tsia n'olo courage Mastara, za ndraiky anie tsy miasa saina tsy raha hira androany merci beaucoup kia, hira fa ela be iny de zao reo vao miaka-pofona be manao commentaire tena méchant, mi-partage reo de asiandreo méchanceté be le partage ndreo, manity anakahy reo, gaga mihitsiny za hoe za hono efa lany laza fa miteniteny foana hono za anatin'ny hira.